I jeu vovo tapa tapan piano cha mi satel nouveau sampcha ou mal nan dicha ni fietske tia ni piano cha te ni futfurun ou fitakina ni vas piano ni jeu ul nadim nouveau sampch ni zandaj ni arakata ni rungu ni raka sronza tu klau tao anchan na pamga disava madmel la te ni ambu manarna. Olona miisa telo izay milaza ho mahavita pasipaoro ny teo anivon'ny polisim-pirenena fa misokatra ny fanamboarana pasipaoro anosamboriny polisy. Manentana ny olona rehetra manandrarana anamboatra pasipaoro ny ministra ny filaminam-bahoaka mba hanatona ny isam-pandraharamiandraikitra izany mivantana mba hialana amin'ny fanarotana sy ny fisolokiana. Mpianatra miisa telo no voasambotra ao Mahaly nandritry ny fihetsiketsehan'ny mpianatra dia nivotovorona ho fitakiana ny vatsim-pianaran'izy ireo. Voalaza fa nisy andiana mpianatra nanaroatra ny hetsika ka nanao herisetra tamin'ireo mpivarotra manodidina. Raikitra ny fifandonana teo amin'ny rototaka voaterinidina tsehatra ny mpitandro ny filaminana. Olona dimy no voasambotry ny zandary niaraka tamin'ny rongono ary sy ronjato kilao tao an-tranona mpamongady zava-mahadomelina teny Ambohimanarina. Araka fanadidiana, ny fantatra fa izy ireo no mpamatsy rongony any Antananarivo. Atolotra ny fitsarany ireo voaroroy rehefa vita ny famotorany. Jorofo milanja ronjato kilao sy vola roa hetsy iray tapitrisa ariary ny voaroroy vokany madio Tomasy nandroany tamin'ny telora maraina. Fiara fitany Amangabela avy nofitafika ary Jiolahy miisa valo misarotava no nanatontosy ity asaratsy ity. Nisian'izy ireo vy mamaky pneu ny lalana ka izay vaky pneu dia rompain'izy ireo avokoa. Ka ity fiara ity no tratrany. Novakindreo Jiolahy ihany koa ny paribrisy. Reo lahy nandrahona itifitra tovavy miisa telo tao Tahiti kely Tomasina no voasambotry ny polisy Omaly maraina. Mbola tratra teny amin'izy ireo ny basy ay nanao akanjo Andry Rajoelina no novitin'ny olona ny akanjo nytany sambava tao anatin'ny hetsika nataona famerana ny vidin'ny lavanilina nanitra nasionalin'ny lavanilina ary ny fahazondalana nitiny.